Ni ates de fikambanana Swiss Malagasy manamboatra sy mivarotra ireo fatana masoandro mba hiarovana ny tontolo iainana. Ka ny masoandro mahamasaka moa zany dia fitaovana anankiray izay tsy fitaovana vaovao akory izy io fa amin'ity ezaka ity zany dia nomena anarana zany hoe ao ny box solaire zany hoe ilay vata mandeha amin'ny masoandro dia ao koa ny parabole. Ka amin'atin'ity masoandro mahamasaka ity zany dia namidy amin'ny vidiny tena mirary izy io ka ny fitambaran'ireo fitaovana anankiroa ireo dia 220 000 ariary na 2,000 sy 2,000 ariary no vidiny. Tokany reso boaty ihany no nahafantarana ny ades hatramin'izay dia efa nahazo fitaovana arifomba fanapahana vy sy aluminiom izy ankehitriny mba hanamboarana ireny fatana mandeha masoandro parabola ireny. Ary mbola misy koa fiofanana maimaim-poana ho anareo izay liana ampiasan'izy io miaraka amin'ny boky misy fandrahoana. Ity tetikasa ity moa zany dia rahanay miaraka amin'ny Fondation Tanimeva eo amin'ny lafin'ny famatsiana rabola ny resaka communication serasera ao anatin'izay. Dia nohon'izay finiavana hanampy ny olona izay dia niara-niasa ihany koa izay amin'ny vola mahasoa izay hanamora ny fahazoan'ny olona an'io fatana io amin'ny alalan'ny fandoavana tsikelikely ny vidiny. Mety mandritra ny enim-bolana eo izany no azo andoavana n'io vidiny io. Ny olona izay voakasika amin'ity masoandro mahamasaka ity marina fa ny malagasy rehetra dia tokony voakasika amin'izy io fa mitindray mitoraka ity aloha dia niponina aty amin'ny faritra atsimo andrefana izany hoe rano maromaro kokoa dia eto amin'ny tanànan'ny Toliara sy ny manodidina no voakasika amin'izy ity. Raha ohatra tiantsika ny tanindrazantsika ary tiantsika ny taranakitsika ary tiantsika ny tenantsika dia tokony hampiasa n'io masoandro mahamasaka io izay tsy andoavam-bola fa maimaim-poana mandritra ny fotoana maro fa io masoandro nomeny zanahary io dia tokony hampiasaintsika. Tadidio fa ny fampiasana ny fatana mandeha amin'ny masoandro dia fandraisana anjara sahady amin'ny fiarovana ny tontolo iainana sady mampandroso ny tokantrano no mitsinjo ny taranaka ny aoriana.